Jacques Avitre, le spécialiste de la menuiserie en aluminium, des volets roulants, des vitres et des rideaux métalliques. Tinella. Aza makane kafitsun, tungava malaki omni, magazai baulai. Pour votre formation après le bac, ISA, Institut supérieur d'Antananarivo. GSI, université privée, habilitée par l'État. Socavitre, magasin Baulai, ISA, Institut supérieur d'Antananarivo, université GSI, Anulchuanao Nivavo. Fandravanan'ny bromahatra no noresana teny Tsimbazazana andretriny lanina fanokafan'io review vonona ny anomeny toerany ho an'ny solombam-bahoaka fan'ny bromahatra ho ny filohan'ny antemerampirenena. Manasarotra ny fafan'ny toekarena malagasy miarin-dofo ny alafosan'ny sara-pandefasany an-tanàna ivelany, ny sehatry ny fambolena, ny jono ary ny fizahan-tany. Ireo ny sehatra telo isan'ny mampidi-bola ho amin'ny firenena malagasy haingo mbola marefo izany ankehitriny. Telo andro hienatra amin'ny 17% ny fahatapahan-jiro eto an-drenivohitra hoy ny orinasa JIRAMA iampy 70 megawatt ny herinaratra ho zaraina amin'ny mpanjifa izay vokarina eny an-tanandrano. Telo andro nisy ny orana teto an-drenivohitra niakatra ny rano tsetsina nitatatra nitohana ny fifamovozana ara-maso akaiky ihany koa ireo tany ahina iotsaka hoy ny BNGRC any amin'ny faritra atsimo andrefana nianao anatin'ny kereny mponina efony telo volana izao ny ben'ny tanàna. Sy ny komisiona mpikarakara ny fifidianana ho filohan'ny federasion iraisam-pirenena amin'ny taranja baolina kitra na ny FIFA ny taratasy firotsakovidiny Michel Platini, izy izay nampiatoana tamin'ny asany eo anivon'ny FIFA mandritry ny 5 andro. GSI, université privée habilitée par l'État, vous propose filière, droit et relations internationales, tourisme et voyage, management des affaires, multimédia et communication journalisme, informatique de gestion, génie du BTP, paramed, GSI Bypass, diplôme, Bac plus 2 à Bac plus 5. Inscription ouverte au GSI Antananarivo, GSI Analakil, GSI Itaos, GSI Bypass, GSI Amboudflau. Socavitre en outapéna. Menuiserie en aluminium. Rideau métallique. Volet roulant. Vitre. Tol. Socavitre en outapéna. 020 22 682 28 033 11 256 63. Socavitre en outapéna. Très sincèrement à votre service. Pour votre formation après le bac, ISA, Institut supérieur d'Antananarivo en Patsakan en Bulkanj, vous propose les modules suivants. Secrétariat de direction, bureautique, informatique, filière, gestion et management d'entreprise, commerce international et opérations douanières, commerce force de vente. Rentrée bac 2015, 2 octobre et 24 novembre pour ISA en Patsakan, 6 octobre et 27 novembre pour ISA en Bulkanj. Pour votre formation en second cycle, ISA vous propose son lycée privé. Seconde, enseignement général, technique commerciale. Première, S, L, technique commerciale. Terminale A, C, D, technique commerciale. Matière informatique pour chaque niveau. Rentrée, octobre 2015. ISA en Patsakan, derrière Knaps un peu flou. ISA en Bulkanj, premier tournoi à gauche vers Biblav après arrêt busté des Anabusques 182. Contact 034 16 678 21 033 81 594 33. Tokatrano tsara karakara, fialakaviana milamina.
Arin Jomi San Zasatirek, Batsar and Fenepene Kafin. Metiank, Armitiam no, Tinu. Azwant Kasma Umbi, Ifan Piasanaz. Tinu, Tinotowan Vivav Tuai. La vache qui rit Mananguna étiquette triangle la vache qui rit val apetao am taratas futs misnyanara nao mi adresse nao ar numéro téléphone atao via monat valoubkel ara le façon en boîte postale 590 na aterm vantan anem somadis tsara la lande le camar beno metoisnao am sandwini scooter kintos vers 8 ensemble la TV écran place si chaîne ifi si cuisinière ar réfrigérateur c'est 666 ni fitariana di atao ni alarbi 15 novembre am fulura marin Au amni soma di sara la lan la lavare K-pop, un an déjà. À l'occasion de son anniversaire, K-pop vous invite à devenir membre de la famille K-pop Band et accéder gratuitement à plusieurs activités. Des ateliers de dessin, des ateliers de chant, des ateliers de dance cover. Devenez invité de l'émission K-pop pour parler de votre passion pour la K-pop. Des cours de coréen et des goodies de K-pop gratuitement. Inscrivez-vous dès maintenant à Comté Véronique, ex-Somagel. Apportez juste deux photos d'identité et un frais d'inscription de 10 000 aria. K-pop, la passion autrement. Des produits de première qualité, premier choix, marque originale, des magnifiques panneaux solaires où l'on en prend plein les yeux avec un très bon rapport qualité-prix. Smart TV UltraTech correspondra mieux à vos besoins et à votre budget. Des sabouffeurs top et de qualité dotés des meilleures fonctions à petit prix. Sonorisation en tonalité fidèle et extraordinaire à la pointe de la technologie. Bolay, toujours meilleur. Le plaisir du confort. Kizan han mana kuno abun de to kizrit Aizaro poke ke ke to azwan ke tir zakrov lamit Tena mila bank manana treke fa apto banke na vola tatanko Sipem bank kant ta iz an yaptum zanabula eni sanzat murutsa kizambulan ar azon pesena ke lalan kant tut am zanabula ra isanzat wan rich Voici enfin l'événement que vous attendez tous. Le groupement des concessionnaires automobiles de Madagascar vous présente le Salon de l'Auto 10e édition du 29 octobre au 1er novembre au CCI IVA. Des animations pour tous les goûts ainsi que de nombreuses surprises. Participez au jeu SMS en envoyant Salon Auto, espace, nom complet au 34 34 00 777. Une voiture à gagner. Sponsor officiel Telma, partenaire officiel BNI Madagascar, Total. Ha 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 ha
Miarabă tu clasi tu cuvaf tunga suingeto na tini ftona ni fa pala lambovou, ma nasa na oare anara ca ni fa pala lambovou, ce am ni farani. Ni laf ni politikian ui satara na ni fa pala lambovou, ni zota cariva izo ni fanjavana ni bromarci ni anten mire pirenen, nu naresa ca ten simbazaza ravona numpca ni fan kafana ni fivuri na araptona faru, na noten rumu ni flua ni anten mire pirenen na jomak sara kutuma munzi anjoan, ni lazi zi andan ni fa vuna ni ala ratuka isi za ni fan gana na izani. Eze kila nenefa de mianzu fitu ninizi, taonat ni kabari za ina ton ni atziprin za evecani arana ni zura kutujina. Fonany anmentoerana ny sonombavam-bahoaka hafa ny biromaritra ankehitriny raha nambaran'ny filohan'ny antenimiera-pirenena andro any raha nanontaniana momba ny resaka fandravana ny biromaritra ny tenany. Rehefa feno ny roapahatelon'ny sonombavam-bahoaka mangataka izany dia tsy maintsy mandaony sezana izy ireo raha ny fanazavany. Fa io araka ny voalazako zany ny fanovana izay misy amin'ny rafitra tolotony amin'ny androm-panjakana dia misy fepetra izay tsy maintsy fenonina araka izany ka rehefa feno fepetra dia mazava ho azy fa tsy voatoerina mihitsy zava azy. Tsy mbola fantatra mazava kosa na raoviana ny fisihan'izay fangatahana fandravana amin'ny biromaritra izay raha ny fanazavany androany. Ny fantany napetraky ny mpanara-bavao dia ny hoe tsy ahitana taratra ny maro anisa vaovao eny anivon'ny antenimiera-pirenena intsony ve izany ny biromaritra ankehitriny? Samy misy kajo politika hafa miainga indray anambadika any amin'ny fampandaniana lalàna ka soloana olona metimety amin'ny mpitondrany eo amin'ny biromaritra. Ireto farany izay tompoteny farany amin'ny fandarana lahadinika avy amin'ny governemanta. Raha ny kabarin'ny filohan'ny antenimiera-pirenena androany, lalàna misy 30 avy amin'ny governemanta nefa tonga eny amin'ny antenimiera-pirenena hatreto, akoatra ny volavolan-dalàna momba ny 30-polam-panjakana 1920 izay tokony ho laharam-pahamehana. Manoloana ny resaka sisa vorovoro politika ankehitriny, niantso amin'ny fitoniana izany Jean-Marc Sara Koutoumamonjy tamin'ny kabariny. Lafa ny demokrasia moa ny ato ka tsy voatery hire feo ny rehetra fa na izany aza dia tsy hafa kosa ilay finiavana ka tokony avela amin'izay ny resaka sy adevitra politika mampiato amin'ny firosoana fa andao hiatsika miaraka ilay fampandrosoana takian'ny vahoaka. Miazakazaka ny fotoana afaka rovorona dia higadina sady ny taona 1920. Efa madiva hisasaka tokoa mantsy ny fotoam-piasantsika rehetra ka sao arivariva fitaninandro ka ho tratry ny masoandro miletika. Izany no mahatonga anay tsy mitsahatra manao antsoavo hoe andao hikatsaka ny tena fitoniana marina. Nosokafana tamin'ny fomba ofisialy androany ity fivoriana ara-potoana faharoa eny amin'ny antenimiera-pirenena ity 50 andro no faharetana izany. Lahy makatsitsika tompovavy dia ambara fa izany teny amin'ny antenimiera-pirenena fa taoriany fampionana ireo ben'ny tanàna teny Ivatso sy teny Avoloha tamin'ny farany herinandro lasa teo dia misy ny fikasan'ny ministera ny atitany anery ireo ben'ny tanàna hisalotra ny lokony HVM. Nampiakapeo ireo solombavam-bahoaka avy any amin'ny faritry Sofiandro any manoloana izay tranga izay misy ihany koa ny fampitahorana ny anoloana azy ireo PDS Saratoka tsy manaiky izany raha nambarany filoha lefitry ny antenimiera-pirenena avy any Majanga tsy tokony hiditra amin'ny resaka politika toy izany ny ministera ny atitany raha nambarany araka izao fanampanazavana izao. Misy ny ministra interiera tsy tokony hitsofotra amin'ny mpanao politika. Ministre intérieur, ministre de justice, ministre de défense, le ministre Gotanzen, tu m'as noyé, ministre intérieur, Tiani, dia mitsofotra amin'ny politika ary manery olona mihitsy anao HVM, de teny forceny mihitsy le olona anao HVM. Naneho ny heviny ihany koa ny ministry ny fiompiana Antelme Ramparany androany mikasika ny fikasany filoha teo aloha hibody ny toerana nisy ny abatoara teo aloha etsy Andotapenaka. Afaka mandraharaha malalaka eo avokoa ny olondrehetra raha nambarany saingy any amin'ny toerakafa no azo anaovana izany io resaka abatoara io izay indray ve no hamaky ny ady eo ny HVM sy ny TIM ankoatra ny fisokafa ny TICO. Efa misy ny tetika asany filoham-pirenena anangana toeram-ponenana andraisana ny fionambeny frankofonia eo amin'ny toerana voatondro io raha ny fanazavany ministry ny fiompiana androany. Tsy mibloke investisseur mihitsy raha misy investisseur anao a dia misy foana ny toerana fa tsy amin'io toerana io zany fa misy projet présidentiel io a village francophonie zany efa prévu tao amin'io a ka tsy tsara ny miady eny fa na dia andresy azy.
Eu mi laf ni toi care n-a custa inja, ima na sarc, ni fa fa, ni toi care n-a malagas miarndu, ni fa saruta, ni fa njarane, tom ni firenin. Laf ni sara ni fande fasana enta na makani velan, tsman mevana ni fanja arana yan kiu, ni ulan arat social tu ni ulan tsfanji palemana si ni irnarat. Fukan, peca kachan ni fana farana enta na miocham ni fanjanan, armtira ka vuka jatsi om ni mizana mbarchi ni firene na malagasi za ni hilira biata. Raha nitahirana volavahiny eo amin'ny Banky Foibeny Madagasikara no hitarafana ny vokatrin'ny fanondranana entana vitan'ny mpandraharaha malagasy nandritra ity taona ity, azo lazaina fa tsy mety miarondoa ny toekarena malagasy manodidina ny 100,000 dolara ahafahana manafatra entana nandritra ny 2 volana sisa ny tahirim-bola kitapom-bola vahiny. Ohatra iray ankoatra ny fidina ny vidin'ny nikela teo amin'ny tsena iraisam-pirenena, nena ihany koa ny tahan'ny fanondranana vita nandritra ity taona ity mihoatra ny taona 2020 arivo, raha toa ka ny nikela no isan'ny vokatra ondran'ny firenena malagasy betsaka indrindra. Raha tsy ahivina mitintina 0.7 DTS ny nikela na ondran'ny firenena malagasy nandritra ny enim-bolan'ny taona 2020 arivo, raha toa ka nitintina 0.7 DTS ny fanondranana vita ny taona 2020 arivo. Mandinina ny 3.27 dolara ny taonina amin'ny nikela tamin'ity taona ity, raha toa ka nahatratra 7.07 dolara ny taonina tamin'ny taona 2020 arivo. Izany hoe ny 7.07 ny fanondranana vita tamin'ny taona 2020 arivo no vita nandritra izay enim-bolana izay. Ny fahasarotan'ny fikarakarana taratasy ara-panjakana no antony mampiena ny vokatra ondrana ho an'ny mpandraharaha malagasy araka ny fanazavana. Tsisy cohérence zany indraindray amin'ny ministère, indraindray misy ministère mangataka taratasy document efa antsinan'ilay client any ivelany, dia indraindray koa zany misy analyse mila atao ohatra ministère da verina atao anatina laboratoire privé koa ilay analyse. Parce que j'ai dit mettre dans l'analyse dans le ministère si complet zany. Donc autant ces analyses là mais tu trouves mais tout tout ça les procédures c'est comme l'exportation quand tu n'as pas ça pas ça zany hoe inona daholo ny étape isan-karazany tokony atao ny mpandraha, dia ngamba les transparences si les communications au niveau ni les différentes institutions ministères na organisation jusqu'à les exporter na zany tokony mazava tsara le izy. Ankoatra ny olana sedrany mpandraharaha tsy miankina malagasy tsy afaka mifaninana sy mamaly ny filana amin'ny tsena iraisam-pirenena ihany koa ankilany ankamaroan'ny vokatra vita eto amin'ny toerana, ny sehatry ny fambolena, ny jono ary ny fizahan-tany. Ireo ny sehatra telo isan'ny mampidi-bola ho an'ny firenena malagasy saingy mbola marefo izany ankehitriny. Ireo sehatra telo ireo arak'izany no isan'ny ijerena ny sakana arabaritry ny mpandraharaha malagasy na ny varotra anatiny na ny iraisam-pirenena. Pour ce qui est des composantes de l'étude, c'est extrêmement logique. Mazava tsara ny tanjona amin'ny tidinika ity. Tadiavina voalohany hoe ahoana ny fomba atao hanatsarana ny fahafahan'ny toekarena malagasy mifaninana amin'ny alalan'ny varotra. Nojerena voalohany arak'izany ny politika amin'ny varotra amin'ny ankapeny, ary avy eo nojerena tsirairay ireo sehatra sambana sy mampitombo ny toekarena malagasy, izany hoe ny jono, ny fambolena ary ny fizahan-tany. Le tourisme. Je pense que c'était les trois secteurs qu'on a regardé vraiment ici pour le moment. Ny olan'ny herinaratra, ny olan'ny fotodrafitra ary ny olana amin'ny fikarakarana taratasy ara-panjakana. Ireo amin'ny ankabe ny olana sakana amin'ny fandrarana ara-toekarena sy ara-batra eto Madagasikara. Ankoatr'izay, mitaraina hatrany ihany koa ny sehatra tsy miankina amin'ny hetra sy ny tamberim-bidy ilain'ny ministera isan-tsokajiny amin'ny mpandraharaha malagasy. Mandritra ny 2 andro no andinihany mpandraharaha tsy miankina ny fanjakana malagasy ary ny banky iraisam-pirenena amin'ny foibe toeran'ny banky iraisam-pirenena ao Anosy ireo sakana ara-batra ahafahana mamoaka tsokevitra ho vahaolana maharitra momba ny fandrindrana ny varotra eto an-toerana. Lafim-baovao hafa tanteraka kosa indray, mbola mitohy hatrany ny fimenomenomana ho an'ny olontsotra sy ny mpandraharaha manjify fa ny herinaratra noho ny fahatapahana lavareny ihan'izany herinaratra izany. Zara raha mandeha ny asa ka miteraka fatiantoka hatrany. Raha nambaran'izy ireo moa dia maharitratra intelo isan'andro ny fahatapahan-jiro ao anatin'ny iray andro, ary maharitra ora roa ka hatramin'ny ora efatra izany farafahakeliny raha atambatra. Fanadihadiana.
Tsy misy fampilazana mialoto ireo efa fatapanjiro hatramin'izay no mbola misy ankehitriny araka ny fimenomenomanimponina izay nanaovana fanadihadiana maritra ora roana telo na hatramin'ny efatra ny fatapana ho an'ireo faritra ny lalovanay Ankadindramamy, Ampasapito, Ankatso, Ambodimita, 70 hektara, Ampitatafika sy ny sisa. Tsy misy miova ny taraina miaro fahasorenan'ireo mponina. Ankoatra ny fatiantoka eo amin'ny fiariana mila herinaratra toy ny fanaovam-bolo, ny siberkafe sy ireo maro samihafa efa nentina teto amin'ny fampalalam-baovao. Fatiantoka tsy hiverina ny fahasimban'ireo fitaovana izay mandeha amin'ny herinaratra vokatry ny fiverenan'ny herinaratra tampoka ao aorian'ny fahatapahany. Imprimante aloha izany no tena matetika simba, dia ny unité centrale na masinina koa indraindray tsy mety velona mihitsy amin'ilay jiro tapaka lava, dia indraindray tapaka kely ohatrany hoe reny maso mipika ireny fotsiny izy, dia rehefa avy eo dia velona indray, dia very daholo ny memoiran'olona sy ny zavatra atao anatin'ilay izy. Izay izany a amin'ny atoandro tsy ety foana, dia nijiro ety aminay nefa tapaka foana, dia izay amin'ny hariva vao mbô tonga aty an-trano, dia nefa ilay zaza tsy mahita an'izay fa tapaka ilay jiro, dia mijanona fotsiny mampalahelo. Raha ny fampitam-baovao avy amin'ny tompon'andraikitra voalohany any anivon'ny jirama, afaka telo andro farafahakeliny hiampy ny herinaratra hozarain'ny jirama amin'ny mpanjifa. Raha toa ka 20 sy 200 megawatta ny filan'ny mpanjifa rehetra eto andrenivohitra, tsy nisy afa-tsy 40 megawatta no azon'ity orinasa ity no vokarina nandritra izay vanim-potoan'ny maintany izay, izany hoe tsy ampy 40 megawatta ny herinaratra tokony hozaraina ho an'ny mpanjifa. Ireo tobo famokarana herinaratra eny an-tanandrano sy ny eny ambomanambola no hitondra vahaolana amin'izany, afaka telo andro hiena hatramin'ny 70 isanjato ny delestage eto andrenivohitra. Raha ny planning anay dia amin'ny 20 eo manao essai de mise en service zahay. Amin'ny 20 zany a talata zay manao essai na mise en service ny 20 megawatt. Le 23 zany a dia tsy miditra réseau ary mizara any amin'ny vahoaka zay vokatra zay 40 megawatt zay. Ny 20 megawatt iny any ambomanambola raha ny planning anay dia manomboka any amin'ny 23 ndray a no essai na mise en service zay no mahatonga zay amin'ny teny hoe d'ici fin octobre dia afaka ny délestage. Iena tokoa ve ny délestage afaka telo andro? Atreto tsy mbola hita izay tombony na vahaolana nentin'ny orinasa amerikanina Symbion Power izay efa miasa ao mandro seza roa volana latsaka izao. Ankoatra ny fahatapahan-jiro lavareny lasa midangana ny saran-jiro alohany isa-tokantrano, tsy mbola misy resaka ihany koa atreto ny fanatanterahana ireo tetika asa famokarana angovomaritra izay nolazaina fa amatsiany banky iraisam-pirenena 40 hatramin'ny 50 tapitrisa dolara ny ministeran'ny angovo ny volana septambra lasa teo. Vaovao sosialy amin'ny faritra atsimo andrefana miverina ny tany mavaivay ary efa ao anatin'ny kereny mponina any an-toerana amin'izao fotoana izao. Efa misy moa ireo maty eo amin'ny distrikan'ny Tsiombe, ben'ny tanana iray no nilaza fa tsy latsaky ny 10 ireo maty isan-kerinandro vokatry ny anoanana. Ho an'ireo izay manana vola kely kosa dia ny mifindramonina no vahaolana hitan'izy ireo. Nilaza nefa ny tompon'andraikitra voalohany eo amin'ny ministeran-drano fa tsy mbola fotoana ny fimenomenomana amin'izay kere izay isika amin'izao fotoana izao. Ity ministra ity ihany koa izay nanamafy fa izao vao anomboka ny hetsika goavana fa mpananan-drano ny mponina any atsimo fanadihadiana. Angambany amin'izao mbola hoe menomenona kery izany angamba na maintany a, mbola tsy dia fotoana ny angambo izao. Tsy mbola laharam-pamiana amin'ny fanjakana ny ankehitriny ve ny fiatrehnany kery any atsimo raha io voalazan'ny ministry ny rano io? Ny zava-misy anefa efa mihatra rehefa hitany mponina any toerana faisana ny kere tato anatin'ny telo volana izao raha ny fanambarany be ny tanàna Nanjapalo eo amin'ny distrikan'ny Tsiombe. Tsy maintsy 20 na 25 na 30 farafaharatsiny isan-kerinandro maty. Azonareo atao ny magnontany tompon'andraikitra ho nivo ny distrikan'ny Tsiombe raha ohatra magnakaninareo. Fa io fijaliambe le mahazo anay mihiny kominy Anjapary. Ndraky tamena zao de fa lany ka tsy misy. Fantako fa tsy avy andro ihagna ty radio ty fa eto Antananarivo ihany fa mba mangataka re, mangataka tagnandroa raha masamby olombelona ihany tsika mba jereo ny kominy Anjapary, distrikan'ny Tsiombe, rezio androy amin'ny faritany Tiliara fa mijaly. Maro maty ny vahoaka ao, tena maty. Raha ohatra ka magnakany nareo na manditra ho zahay andro ihagny mba mangataka anareo handeha agny fa ny olo fa tsy misy olo teo mandeha mazinga iaby, mandeha Tiliara zay mbola managna omby raiky avaro sotro finga vilagny maty an-dalagnay. Ny olo bevoka maty, ny zaza maty satria ny raketamena avao ny hanigny taloha amin'izao fa tsy misy.
Verina tanteraka ny kerehany amin'ny faritra tsimo nosy raha nanginginy izany nandritra ny herintaona teo eo tafakatra folo volana ny fotoana tsy nisiny orana ary efapolo degré celsius ankehitriny ny maripanany amin'ny faritra tsimo andrefana. Araka ny fanadihadiana teny amin'ny ministeran'ny rano, mbola ao anatin'ny fotoana fiomanana ny fanjakana n'izao fotoana izao. Tsy mbola misy ny hetsika goavana nandeha mialoha hisorohana ny anohanana. Mbola mijanona ho tetikasa avokoa hatreto ny hetsika rehetra. Tsy mbola fantatra ihany koa izay tena fampiarana izany. Ny fametrahana forage izay misy eo amin'ny dimanjato amin'ny faritra iahihina ovoan'ny Maintany sy Kerehina. Asa iarahanay miaraka amin'ireo mpiara-mombinatoka moa izany a dia eo an-dalana amin'ny famolavolana ny tetikady ahafahana manatanteraka an'izany amin'ny fotoana fo izay. Tsy mora manao an'izany any amin'iny toerana iny satria irahantsika mahafantatra fa ny toetr'andro, ny toetany dia manana ny mahafakely azy ny atsimo iny. Raha tsy ivana roa amin'ny fitopolo sy roanjato ireo paompin-drano efa napetraka tany amin'ny faritra atsimo iny ny alohan'ny volana jolay lasa teo. Paompin-drano izay noararaotiny antokony fitondram-panjakana nanaovana fampielezan-kevitra ny alohan'ny fifidianana kominaly farany teo. Ny faran'ny herinandro lasa teo nanolotra vola iray tapitrisa dolara ho fanampiana ireo ianjadian'ny kerana atsimo ny mandritry ny enim-bolana ny banky afrikanina momba ny fampandrosoana na ny BAD. Mponinahitra amin'ny eninalina sy iray hetsy no tombanana fa hisitraka izany. Faratoka misy ny haintany any atsimo dia telo andro kosa izay no nirotsahany orana teto andrenivohitra. Fiakaran-drano vokatry ny fahatsetsemany tatatra, fotaka, loto, rano miangona, valanaretina sy ny maro hafa. Ireo amin'ny ankapobeny no iaina ny mponina indrindra eny amin'ny faritra iva. Feno rano ihany koa ireo lavadavaka amin'ny lalana rehetra ka miteraka fahasimbana sy fitohana ny fiara na maraina na atoandro na ariva. Tsy ny fiakaran-drano ihany no jerena akaiky ireo eo anivon'ny BNGRC fa eo ihany koa ny fisoroana ny fiotsahan'ny tany izay namoizana ain'olona maro nandritra ny fitoam-pahavaratra. Fanadihadiana iarahana ny Gaetan Andriantsilavo. Hita taratra sady any amin'ny faritra iva no mety ho vokatra tsy ny fiakaran'ny rano raha toa ka mitohy ny rotsakorana. Antony maro no mahatonga izany raha ny fanazavan'ireo mponina. Mitazona ny larana voalohany amin'izany ny fahatsetseman'ny tatatra vokatry ny fako sy ny sase plastika eny anivon'ny fiarahamonina. Ny fahatsetseman'ny tatatra no miteraka ny fiakaran'ny rano sy ny tsifisian'ny rano fisotro madio izay miteraka areti-pivalanana ho an'ny zaza, areti-koditra vokatry ny mikraoba samihafa, areti-pisefona hatrany amin'ny tazomahery sy ny peste. Ety amin'ny lalana kosa, ny fahatsetseman'ny tatatra no miteraka lozam-pifamoivoizana, fahasimban'ny fiara, fitohanan'ny fifamoivoizana. Ny eto ambodin'ny sotry ohatra, mitaraina avokoa na ireo mpampiasa lalana na ireo mpivarotra manamorona ny lalana izay misy rano miangona. Lasa lavaka lehibe ny lalana ary tsy afaka mivoaka intsony ny rano. Possible. Hita rehefa misy rano zao le etsanany etsy karaha vohatra mbola mitosaka eo dia vao maika be rano be zany le lalana. De ty zavatra efa tsisy fanambarana ntsony ty fa zoko ngambany io tapaka io raha hoe avyndrona intelo ny orana dia vatapaka tsisiketsiny eo opina sotro sisa mety amin'io ngambany. De mety animba ny asanay mihitsy io satria izy hoe fa miakatra ty amin'ny trottoara dia miakatra io dia tsy maintsy tafidy tany an-trano ngambany. Fato zay mbola tsisy fanamboarana mihitsy. Raha azy lalàna le lalana tsy amboarina mandritry ny herintaona, vola tangosana ihany. Manimba fiaranay ity manapaka resort, calculateur mety lena, filtre air mety lena, maty amin'ny fiara. Mambajereny fitondram-panjakana ihany le lalana. Tsy neto amin'ny lalana ambodin'ny sotro ihany no ahitana rano miandrina tahaka izao. Efa nanomboka miakatra ihany koa ny rano eny amin'ny faritra iva. Efa nisy fampiofanana nomenany ireo tompona andraikitry ny fokontany tsirairay avy hoy ny eo anivon'ny BNGRC. Tsy ny faritra iva ihany tsy maintsy iaray maso akaiky ihany koa ny eny amin'ny faritra avo nahitana fiotsahan'ny tany namoizana hain'olona maro ny volana febroary lasa teo. Dia io fananaovana tatitra hatramin'izay moa io ireto a ary nanentanana an'ireo olona mipetraka amin'ireo toerana ireo fa dia tena le izy any dia tena tandinin-doza misy sary be dehibe moa ao nalaina tamin'ireny tsy firovolana natao ireny ary be le risika ka mbola anentanana an'ireo vahoaka mipetraka amin'ireny zaona izay mety hiterahan'ny fiotsahany tany ireny. Ny fanaovana curage ny kanalina sy ireo lakandrano lehibe eto amintsika ny vahaolana hoe ny mponina. Hatr'izay ny fanesorana ny faky sy ny loto teny ambony ihany natao. Fanontaniana mipetraka ihany koa amin'izao fotoana izao ny hoe ampy ve ny ezaka ataon'ny mpitondra eny anivon'ny kommune sy ny fitondrana fohibe ho fisoroana ireo vokadratsy ateraky ny firatsahan'ny orana isesy atoato eto andrenivohitra. Raha ny loharanom-baovao azo ho betsaka kokoa no eorotsakorana amin'n'ity fahavaratra ity raha mita amin'ny taona efatra amin'ny folo sy roa arivo. Anandro sarotra ny atrehana ny fitoam-pahavaratra eto amintsika.
Maresaka sosialy izay hatrany mienjandrony tady eo amin'ny ministeran'ny fahasalamana sy ireo mpianatra mpiofana ompitsabo miasa eny anivon'ny hôpitaly mpanjakana nilaza ny talen'ny kabinetra ny ministera fa efa nisy ny fifampidiniana teo anivon'ny roa totaka iroso andray ny asan'ireto mpianatra ny avy amin'ny mpianatra mpitokona kosa dia milaza fa anohy ny tolony efa natao mandra-pahatonga ny vola eny ampelatanana izy ireo toky rakotobe. Miroso amin'ny fampandehanandra raha maika sy voafetra ireo mpianatra mitokona tsy nandray ny karamany nandritra ny efapolana. Mitontolona raha nitapaka tamin'ny fivorimbenin'izy ireo androany maraina. Takian'izy ireo ny andoavana isam-bolana ny karamany. Vonona hamany fitakiana ministeran'ny fahasalamana raha nivoalazan'ny solotenan'ny mpianatra, saingy tsy mbola voafaritra kosa ny daty izay andoavana izany. Olana ara-taratasy teo amin'ny trésor sy ny ministera no misy. Zavatra izay a nifinisy nifampiresahana teo amin'ny ministera sy izahay solotena mpianatra omaly tolakandro a dia nisy izany ny fehikevitra tapaka vonona ry zareo a hamahany fitakianay kanefa hatreto mbola tsisy daty mazava dia noho izay antony izay a dia nanao age izahay ny maraina teo dia tapaka fa mitohy ny grevy tsisy miasa fa manohy ny grevy izany mandra-pahatonga ny vola eo ampelatanana dia izay vao miasa izany atao. Ministera milaza ny tambo karama, mpianatra kosa milaza fa karama. Mifandona ny hevitra eo amin'ny ministera sy ireo mpianatra mpiofana ompitsabo mitokona amin'izao fotoana izao. No amafisy ny talen'ny kabinetra teto fa mbola tsy tena mpiasam-panjakana raikitra ireo mpianatra ireo, noho izany tambo karama no omena azy ireo amin'ny mampiofana sy mpianatra azy. Nivotra tao anatin'ny fifampidiniana teo amin'ny rotota raha nanambaran'ny talen'ny fahasalamana androany ny fandaminan-draharaha eny anivon'ny hôpitaly hiasan'ireo mpiofana ireo. Ireny na tonga hoe tsy afaka mbola nanao an'izay angaro mare misy tena fahasalamana tao anatin'ny volona vitsivitsy a volona telo na efatra dia tsy tratray karama tokoa ireo ankizy ireo. Rehefa tao anatin'ny roa herinandro zay dia nivaza ny olana izany ary dia efa nikarakara ny tataratasy rehetra ahafahana nanao ny inona moa izany ny filazako fa ny fandoavana ny karaman'ireo atao hoe mpiofana ompitsabo ireo a ny tatao ministeran'ny fahasalamana izay mariany etoana fa izy io a iarahana amin'ny ministeran'ny tetibola moa izany eo amin'ireo amin'ny trésor. Afriana ary no aretan'ity fifanolanana ity. Ny marary eny anivon'ny hôpitaly mantso no mibabo ny vokadratsy ny fitokonana. Nanomboka ho maly raha tsy ahivina ny fitokonana faobe nataony reto mpianatra ompitsabo ireto ary mbola itony hetsika mandra-pivahan'ny olana. Resaka kolokoly avolenta ataony mpiasam-panjakana io no hiampangana. Manam-pahefana iray any amin'ny faritra tsimo andrefana izay voasaringotra amin'ny ity raharaha ity ny lefitry ny filohan'ny distrika ao Morombe izay nisy loky tanin'olona roa samihafa mitentina zato tapitrisa ariary. Olona telo fianakaviana ity lefitry ny distrika ity no voaroroy amin'izany raha toa ka olona iray no efa niditra amponja mbola eo am-pikaroana ny telo ambiny kosa ny eo anivon'ny mpitandro ny filaminana famitinana avy hatrany. Nipoitra kehitriny ny fisolokoana sy ny kolokoly avolenta atao tonona fanjakana sasany tontolo iarana. Raha batoray ny vitany mitentina fito amby folo faingo dimy tapitrisa ariary nosaina makibantsirana ny antsonjay niandra taminy androany atoandro raha nanaovalandresaka tamin'ny mpanao gazety. Ny vitany mirefy raika amby telopolo ara dimampolo santiara mangavalo titre fonce numero 6350-TJ ao amin'ny fokotany Besasavy kominina mitsizy Betanimena Toliara faharoa tamin'andriamatora Jonar Donoa namatoa Eli Renna Letisia ny fito amby folo febroary lasa teo. Vitany raika amby roapolo mena lasa teo ny imitation ny tany izay nandaniany ivera tapitrisa ariary ny vatsidikisa nefa ireo mpivarotra ary ny tora andriamatoa Letisia izay nilaza fa bosika ny karapanondro misy ny sarin'ny tompony tany fa sarolokafo ny napetraka teo nentina anao ny fifanarana ara-barotra vita sinia ara-panjakana. Na dia nyrerefatra reo mpisoloky fa manana olona ambonim-piaro dia nipoitra ihany ny marina rehetra taorian'ny fitoroandramatoa Letisia resy lata ny tao amin'ny fitarana ka namoaka ratasy ST numero 208 CHRO 15/562-RP /15/EO/Essence/PR/RCT mampisambotra ireo olona efatra tompony antoka tamin'ity fisolokiana vola be avolenta ity mba atao fanadihadiana. Raha ny fanamarinam-baovao samihafa dia mamofona kolokolo aventa ty raharaha ty atreto aloha raha ina hiditra ponza raha mbola tompona kosa ny telo ambiny raha ny loram-baovao kanisan'izany ny lefitra nisy sefin'ny distrikan'ny Morombe
izay nivatra ny tany tamin'ny roa samihafa miaraka tamin'ny iray. Pejy ny kolontsaina kosa indray nahandro vahiny avokoa ny 500 ny programa mpampianarana eny amin'ireo toeram-piofanana mikasika ny restauration eto amintsika. Efa fahazarana ary ho azo kosa ny mikarakara ny nahandro malagasy toy ny ravitoto sy ny henakisoa tsy ny ila fianarana manokana izy ireny. Aiza ho aiza ny fanomezan-danja izay nahandro gasy izay eto amintsika arahantsika ato anatin'ity fanadihadiany feizoro Rafality ny antsipirihany mikasika izay. Eto andrenivohitra, ahitana mpivarotra ny masaka avokoa izay toerana be olona mivezivezy, isan'ireny Madame Sitraka eto Befiloha. Ny nahandro gasy no tena manavana anazy eto, anisan'izany ravitoto sy henakisoa, henakisoa sy legioma sy ny trondro. Tsy nianatra manokana momba ny fandrahoana sakafo izy fa haino azy teo izany. Manomboka amin'ny 1,000 ariary hatramin'ny 2,000 ariary ny vary eto aminy. Olana ihany koa nefa ny fahefa mividin'ny mponina ka andanjandanjany ny karazan-tsakafo arosony. Izy ny fahefa mividin'ilay olona mihitsy izany tsy mahatakatra. Ohatra hoe anao krevety ianao nanao ohatra hoe inona koa ilay any amin'ny restaurant ireny tsy takatry ny olona. Fa izay zavatra mba hoe takatry ilay ankizy izany ny atao. Taorian'ny BEPC, isan'ireo ny safidy ny lalam-piofanana hôtellerie Patricia ary taona faharoa izy amin'izao. Faniriany ny olatsa matianina ary anana toeram-pisakafoana ho azy manokana ny aoriana. Isehatra eto toerana izy, fikarohana manokana nefa no hahafahany mampitombo ny fahalalany amin'ny nahandro gasy. Tiako ilay ho professionnel sady malaza ny mamokatra ho an'ny tenako dia miasa ho an'ny tenako. Ahitako ny sakafo malagasy raha tamin'ny vahiny dia miavaka sady tsara. Nefa tsy dia narana ity information ilay sakafo malagasy fa any vahiny ny tena ianarana. Raha ny sakafo malagasy dia ao an-trano ihany dia efa mahavita an'izany. Na eo azy ireny faniriana rehetra ireny, misedra olana ihany koa ny fandraharana sy ny fampianarana eo amin'ny tontolon'ny lakozia. Ankoatra ny tsy fampin'ny fitaovana sy ny oentimanana amin'ny fampitanana traikefa, fandaharam-pianarana frantsay na gastronomie française no mameny ny programa ka tsy hahafahana mitrandraka ny nahandro malagasy. Raha ohatra ataontsika hoe 100% izany mety 10% ihany angamba ny fampianarana cuisine malagasy. A 90% izany mbola frantsay daholo. Miankina amin'ny fanirian'ireo izay efa navita fianarana arak'izany ny fandalinana sy ny fanomezan-danja ny nahandro gasy. Nandritra ny valandresaka ho an'ny mpanao gazety androany tetsy amin'ny lise teknika Befiloha no nampafantarina ny fisian'ny fianarana momba ny THR na tourisme, hôtellerie, restauration ary azona maripahaizana BTS na baka plus 2. Eo ihany koa ho an'izay nahavita ny klasy fahatelo ny sampam-pampianarana hôtellerie, céramique, habillement. Maresaka ny avy any ivelany kosa indray mitaky ny fametra-pialan'ny chancelière Angela Merkel ireo mpiaradia amin'ny PEJIDA izay fikambanan'ireo olontsotra izay manohitra ny fidiran'ny finoana silamo any an-toerana. Nandritra ny fihetsiketsehanao Malta Odred sy ny tonga maro ihany koa ireo miaro ny fisokafan'ny firenena Alemana amin'ny any ivelany. Fanadihadiana eo amin'ny sarin'ny France 24. Mizara roa ny firenena Alemana manoloana ny fifandraisan'ireo mpitsoponenana nalina ny toerany. Ankilany, 5,000 ireo mpiaradian'ny PEJIDA izay manohitra ny fidiran'ny finoana silamo ny toerany no nankalaza ny heritaona nomaly. Andaniny, miisa 4,000 ireo olontsotra tonga niara-ny fidiran'ireo mpitsoponenana any Alemana. Omaly ny fanatrika ny rotota ary olona iray ihany no naratra avy amin'ny PEJIDA nandritry ny fihetsiketsehana tao Dresde. Manamelika ny fanapaha-kevitry ny fitondrana Alemana amin'ny fandraisana mpitsoponenana antapitrisan'ireo mpiaradia amin'ny PEJIDA. Mitaky ihany koa ny fametra-pialanan'ny gouvernement sy ny firosoana amin'ny fividianana vaovao izy ireo. Tsikaritra fa nitombo isatrany izy ireo raha hoarina tamin'ny volana janoary lasa teo. Tonga no hanany heviny hatr'izay mahakasika ny finoana silamo ary ny hitatra hatramin'ny tsy fidiran'ny mpitsoponenana any toeran'ny PEJIDA. Tranga izay naresaka tamin'ity taona ity tany Eoropa. Naneho ny fahavononana indray ireo mpitsoponenana ireo olontsotra manohitra ny PEJIDA tany toerana. Indray mielatra eo amin'ny baolina kitra iraisam-pirenena tsy raisin'ny komisiona mpikarakara ny fifidianana ho filohan'ny federasiona iraisam-pirenena amin'ny taranja baolina kitra na ny FIFA ny taratasy firotsako fidin'ny Michel Platini. Fanapa-kevitra ny voakandroany Michel Platini izay voasaringotra amin'ny raharaha kolikoly avolenta ary mbola hanaovana fanadihadiana ny ato tamin'ny asany teo anivon'ny FIFA mandritra ny 50 andro i Michel Platini nanomboka ny fiandohany volana oktobra farany teo. Ny 9 febroary izao ratsy ahivana no iroso amin'ny fifidianana izay tantana ny FIFA izay izy ireo ny UEFA hatreto izay mbola manohana azy hatrany.
Indrindra sa ofitinanao ireo vaovao nisongadina tamin'ity androany ity, fandravana ny biraomaritra no naresaka teny Tsimbazaza androany nandritra ny lanonam-panokafa ny arivo io, vonona ny hanome ny toerana ho an'ny solombavam-bahoaka hafa ny biraomaritra, hoy ny filohany antenimieram-pirenena, afaka telo andro hienatra amin'ny 70% ny fahatapanjiro eto andrenivohitra, hiampy 70 megawatt ny herinaratra ho zarainy orinasa Jirama. Tsy iraisin'ny komisiona mpikarakara ny fifidianana ho filohan'ny federasiona iraisam-pirenena amin'ny taranjabolina kitra na ny FIFA kosa ny taratasy firotsako fidiny Michel Platini izy izay nampiatoana tamin'ny asany teo amin'ny FIFA nandritra ny 50 andro. Ny farana teo indray tompoklasy tompokovavy ny fampalalam-baovao tamin'izao takariva izao manatitra ny fisaorana sy ny fankatelemana fenoanao nanaraka izany hatramin'ny farany manome fotoananao raha mpitso amin'ny ora tahaka izao indray veloma tompoko. Le spécialiste de la menuiserie en aluminium, des volets roulants, des vitres et des rideaux métalliques. Tinella. Aza makaneka fitsun, tungava malaki omni, magasin Baulai. Pour votre formation après le bac, ISA, Institut supérieur d'Antananarivo. GSI, université privée, habilitée par l'État. Ni fin palalambavon ni rano tamni sokavitre. Magasin Baulai. ISA, Institut supérieur d'Antananarivo, Université GSI.